taratasina démission ty aho. Fa iza no omeko azy? Mazava mahasoa. Sa le rangahy io? Fa tsy azoko ekena Assemblée nationale lembenan'ny miaramila. Ohatry ny tany miady. Fa nga misy miady nga eto? Tsy eken'ny saiko ny iray petsapetsa amin'ny olona mitady hivarotra tanindrazana fa business daholo ny manodidina an'io. Olona mizara vola daholo ny manodidina an'io député io. Toheriko izany. Ndeha hiresaka an'izany eny amin'ny quartier, resaka amin'ny télé aho, amin'ny radio aho. Fa pourri. C'est pourri. Madame Christine tsy ao anatin'ny resako izao fa anah reny. Rehefa milamina anao ka misy azo ametrahana an'ity, apetrako ity. Raha miteny amiko ny olona fa tsy miala dia tsy miala fa aleo any aloha ny tany azo foana tompoko. Tsy miala anao e. Dictature président république no mibaiko ny assemblée nationale tsy azoko ekena. Avereno! Avereno! Dictature. Dictature. No miantso député hivory any amin'ny présidence mandray baiko tsy azoko ekena. Azafady. Zay takaran'izao rehetra rehetra zao any amin'ny olona. Zao mazava zay e. Aza miala Rosa, eo ihany aloha e. Maninona ao? Ridicule. Bandy anareo jilamboto mitsao anreo. Tsaon'ny bandy reo jereo takolony reo. Miaramila dia sahiranina lasa consigné tsisy e zany e. Zay tsy jilamboto e. Za député fa za tsy jilamboto. Asory ao an-dohanareo miaramila reo fa zay tsy fanongam-panjakana. Zay tsy miady aminay isika. Fa aleo ny olona hiditra fa tsy atao an'izao.